Ao anatin'ny fiombonam-bavaka hatrany isika, koa manasa anao am-pitiavana ary aho fa hanatanteraka izany vavaka izany isika. Misaotra anao izay Tompo ô ny amin'ny fahafahana miantso ny anaranao, mangataka ihany koa ny famelan-keloka feno anananay fiadanam-po. Ary mivavaka manokana izahay amin'izao fotoana izao ho an'i Beben'i Mirindra izay irariana indrindra ny ananany fifaliana amin'izao fahanterany izao, ny fiarahany miriaria amin'ireo zanaka aman-jafiny. Koa izany antom-bavaka izany dia iombonana satria Sitraka indrindra Tompo ô ny ananana izany ray aman-dreny izany fifaliana miaraka aminao. Koa toavy izany noho ny haben'ny fahasoavana sy ny indrafonao fa tonona ny vavako amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.